Araka ny afantarantsika azy amin'izao fotoana izao dia asim-panamboarana ny seranam-piaramonidina iraisam-pirenena Ivato sy ny ao Anosibe ao. Tsikaritra tao anatin'izany fa dia mandroso ny asa fanamboarana ary any amin'ny taona vaovao any no iroso amin'ny fanamboarana ny pista sy ny tarimaka ireo tomponandraikitra mpanamboatra izany seranam-piaramonidina izany. Tosatra amin'ny 100% amin'izao fotoana izao ny asa fanamboarana ny trano fandraisam-bahiny vaovao eny anivonisy seranam-piaramanidina iraisam-pirenena iny Ivato. Io ny fantatra nandritra ny fitsidihan'ny mpanao gazety ireo fotodrafitrasa izay mirefy 57,000 metatra drorodro izay eo an-dalàm-panamboarana andraikitra izay nankinina ny CMBI sy ireo mpiara-piombonantoka aminy. Voaja tanteraka amin'ny fotoana nomena hanamboarana ny fotodrafitrasa hoy ny Ravinala Airports izay misahana ny asa fanitarina ny seranam-piaramanidina. Araka ny hitantsika zao efa manao ny atao hoe horizontaux verticaux zany zareo mametraka an'le poteau dia efa manao collage an'le horizontaux horizontaux zany le mitsivalana le ataontsika amle amin'le bâtiment iny zany zany apetrakatsika ambonin'le poteau eo dia araka le lazany monsieur Thibault Servanteux hoe efa mandroso ny asa manana avance arytsika atao amin'ny aéroportin'ny Vato a dia le asa moa zany tsy hoe atao hoe mitsikelikely fa misy teknika mihitsy anaovana anazy a hoe atao misy teknika zany miaraka ataolo izy amin'izay a mahatratra an'le objectif farak'izay aingana. Mahatalanjona ny fandrosoan'ny asa fanitarina ny seranam-piaramanidina tsy Ivato torak'izany ihany koa ny any Anosibe. Olona 100% avy amin'ireo orinasa malagasy miaraka amin'ny CMBI no manatontosa izany amin'ireo seranam-piaramanidina roa ireo. Ny fananganinareo tapenaka kosa ny dingana manaraka i tsy Ivato anomboka amin'ny volana martsa sy me taona 1948 ihany koa ny asa fanamboarana ny pista sy ny tarimaka. Raha feno ny fepetra rehetra dia amin'ny volana septambra 1948 ny fandraisana ny asa. Vaovaon'ny sosialy ndray kosa ary dia nanolotra fanampiana ho ana vehivavy iray izay manaraka fitsaboana marary ny omamiadana ny vadin'ny filoham-pirenena ankehitriny Ramatoavy Angarajaonarimampianina. Vola izay hoentina noizana ny fitsaboana izao natolotra izao ary ankoatr'izay dia nanolotra fanampiana ihany koa ho an'ilay mpanakanto malagasy Shaina izay atrika ilay fifaninana goavana atsy Afrika ihany koa ny solotenan'ny vadin'ny filoha ankehitriny zany Ramatoavy Angarajaonarimampianina entina nandratana avo ny kanto malagasy no tena tanjona ao anatiny izy ity.